Ajantsika teo ny mahakasika an'izay vaovao izay fa mahazovana araka nambarany teo anivon'ny ministeran'ny mponina ny fandroahana olona amin'ny tany eto amintsika araka ny fanazavana izay nentin'ny tompony andraikitra. Eo anivon'izany ministera izany dia manamin'ny mety sy ny fipoahana sosialy eo anatrehan'izany hetra izany tranga izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny akon'izay fitarainana momba na ady tany manodidina ny telo tapitrisany voarain'ny ministeran'ny mponina nanomboka ny sivy sy roa arivo hatramin'izao taona 13 sy roa arivo izao. Fitarainana izay avy amin'ny faritra 20 ka ny enina alina sy roa hetsy amin'izany dia eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Ho an'ny eto andrenivohitra manokana dia mifaritra iva toa amin'ny Madera, Antaomadinika, Andavamamba, Nosibe, Antsalovana no tena isiana trangana fandroahana olona amin'ny taniny sy ny tranony. Araka ny fanadihadiana izay nataon'ny ministeran'ny mponina dia nena hery vaika ny fandroahana tao anatin'ny volana vitsivitsy. Iarahantsika mahita mihitsy zany sao ny zavatra mahazo vahoaka mitiny fandrotanana amin'ny tranony sy mifandroahana azy ao anaty tranony ary ny fanaovana fahirany ny fananany. Ka rehefa nihidina teny toerana zany izay ministeran'ny mponina dia mahatsapa mihitsy ary tsy salasalana ny ilazana zany fa misy tambazotra mihitsy izy io fa tsy fantatra hoe inona zany ny tiany atongavana fa ny zavatra tsikaritra fotsiny a dia rehefa tsy mety zany angamba tanteraka ny fanakorotanana amin'ny alalan'ny politika sy ny sehetra maro samihafa dia lasa ti amin'ny ady tany indray zany izao lay tadiavina hitaritana n'lay korotana satria dia jerevana mihitsy hoe hita mihitsy zany hoe tena terena zany lay vahoaka amin'ny tena tsirariny ampiarina aminy a mba hikorotana mba hitrotra mba hanao ny tsy tokony ataony ampiadiana nefa moa mandraka ketriny a mbola tsy miady lay vahoaka fa ny zavatra ahinay fotsiny raha mitoho zao zavatra zao a dia hisihisy ny explosion sosial sika manerana amin'ny Madagasikara satria efa tafahoatra loatra zany ny fijaliana mahazo an'ilay vahoaka. Araka ny antontanisy operatianan'ny ministeran'ny mponina dia ny taona 5 sy 4 arivo ka hatramin'ny taona 10 sy 4 arivo dia olona 5 arivo sy 8 alina sy 8 hetsy sy 7 tapitrisa no voakasiky ny fandroahana amin'ny taniny ary ny tombo hatrany izany ny fanazavana. Mba hisoroana indrindra ny fandroahana tsy ara-drariny ary ho fiarovana mponina dia isy ny fanolorana tolo-dalàna izay atao ministeran'ny mponina eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ny zoma ho avy izao.